Fanontaniana voalohany tsy fanontaniana aloha fa fampidirana ilay vahiny aloha satria ny amoa zany dia efa fanontaniana foana ny fiainako e. Muriel Randriamasinana avy eo amin'ny Project Alpha miarabanao. Fa miarabanareo tela dia ny mpanaraka rehetrarehetra ny Midi Magnifique. Barson Ony Mikael izay nivoaka mpandresy tompodaka PES fito ambin'ny folo eto Madagasikara. Faly mahafantatra antsika faly miaraba antsika rehetrarehetra moa zany sy mpanaraka rehetrarehetra any an-tokantrano any. Izy zany no tena tonga dia PES 17 izy. Izy nienjana. Ina tsara moa ty ilay hoe sport contest ty. Ny sport na sport électronique dia fifaninanana jeux vidéo ilay izy dia ohatran'ny sport rehetrarehetra ihany izy. Ohatran'ny sport rehetra ihany misy zany ny vainqueur dia misy ny champion. Dia tamin'ity indray mitoraka ity no karakaraina ilay izy manerana Madagasikara tany amin'ny faritra anankiefatra zany. Antananarivo, Antsirabe, Tamatavy dia Mahajanga. Zany hoe Analamanga, Vakinankaratra, Atsinanana, Bohina. Satria faritra mantsy ny resahana. Zay izy. Sotranao. Za masika mihitsy Ay. Dia notontosaina tamin'ny 7 volana aogositra teo ny famaranana an'ilay kilalao. Zany hoe ny champion isaky ny faritra zany tamin'ny PES, Street Fighter dia Asphalt. Karazana jeu telo zany natao tamin'io. Nakaty Antananarivo nanao ny finale tao amin'ny KM. Dia nanao ahoana ny vokatra, nanao ahoana afa-po ve ny mpikarakara tamin'ny sabotsy moa izy io natao? Tamin'ny sabotsy no natao ilay izy. Teo amin'ny raha nisan'ny inscrit aloha zany teo amin'ilay nanao an'ilay kilalao 600 personnes no nandray anjara tamin'ilay izy. Atambatra miaraka tamin'ilay 1er juillet tamin'ny jeux vidéo Indco. Dia maro tokoa ary azo lazaina fa manana niveau zany ny mpilalao antsika gasy afaka mifanandrana tsara amin'ny mpilalao any ivelany. Efa miresaka hoe mpilalao any ivelany ohatran'ny misy fivoahana ato ato. Ity kilalao ity dia efa tonga anatin'ilay tena hoe resaka professionnalisation le filièrena jeux vidéo. Zany hoe hoentina any ivelany zany ireo mpilalao ireo hidisputer finale interafricain any amin'ny hetsika iray atao hoe Africa Game Show. Ilay Africa Game Show premier salon ana jeux vidéo eto Afrique. Dia le 14 au 17 septembre izy io any Casablanca Maroc no atao. Dia ilay ankizy tonga any mbola hisy sélection indray ahafahana mahazo contrat 2 ans ho lasa mpilalao matianina zany eo amin'ilay sehatra na jeux vidéo mihitsy. Mpilalao matianina zany hoe mandray vola izy zany lalao? Mandray vola isam-bolana dia io vola io 7 000 à 10 000 dollars par mois. Tsy ndehanao? Ndao anao amizay resentsika Ony Mikael. Nanao ny fifaninanana. Ony Mikael moa avy amin'ny faritra Boeny? Eo Abasy. Eo Abasy. Basina Tsompoka. Nenao Tsompoka. Ny fifaninanana moa zany ny adversaire aloha zany teneniko voaloha hoe mafy daholo mihitsy fa nisy fiezahana. Ahoana moa zany rehefa manao fifaninanana dia misy ny fanazara-tena. Dia ianao zany mizatra manao fanazara-tena efa ela ihany aloha no kotrana natao foana fa le niovaova adversaire dia tranga le izy le victoire moa zany. Ianao zay zany tanjonao lasa matianina? Zay le tanjony. Mianarana ny finaingo fa finaingo mahay mihinan-kanina be. Matianina. Fa hono ohatran'ny mahagaga anahy mahavariana anahy mieritreritra hoe matetika izay taloha vao milalao kitikita io dia bedy. Nefa zalaraka izy tena apidi-bola be amin'izy. Zany hoe efa mivoatra ve zany le tontolon'ilay filalaovana amin'ilay efa mivoatra be ilay izy. Tsara tsy diana fotsiny hoe tany Corée nanomboka ny resaka professionnalisation an'io resaka jeux vidéo io tamin'ilay filière iray atao hoe Dota zay. Dota. Nenay moa zany Carte nasipera rehefa amin'ny ariva dia manao Dota.
manao total tsika mbola manana vahiny anankiray rehefa avy eo satria izy indray no nandresy tamin'ny street fighter fa ahafahantsika mampiditra anazy a satria tsy maintsy misy miala dia misy miditra eo mandefa morsa mihitsy akon'izany a fa le olo ohatrany tsisy miditra iviky koatra tsy tonga sana tokony avoaka zany izy raha afaka mameno no vokatra kely aloha vetivety hoe inavy zany vokatra tamin'ny tenisy aloha ohatra ny mena kery amitsika raha mivokatra ny tenisy résultat sport vokadalao teo amin'ny première série dame fitiravony andro ny tompon-daka amin'ny Madagasikara teo amin'ny deuxième série Ranaivinarindra no tompon-daka amin'ny Madagasikara teo amin'ny troisième série Razaka Niaina Maoly de Rabearso Mialy teo alohany amin'iny tonga de toizana ka teo amin'ny Sokajy lehilahy Iandro Rasolo Malala première série deuxième série Tokiranaivo troisième série Julio Razanajao quatrième série Homme Rakoto Malala Roméo i Roméo io a iza raha ny vadiny Juliette ka satria mantsy resaka Juliette izy zany de le izy zany Street Fighters inona ary ny ifandraisan'izany tsisy tsisy dira fa tehiteny an'izay vosany sa tsy mahazo za koa fa tehiteny an'izay ko za ela be tsy nahazo micro manoa no tompon-daka amin'ny Madagasikara ny Street Fighters zany hoe mpiady an-dalana moa zany mpiady an-dalana mihitsy fanena amin'ny any an-dalana eny fitainy manety any mamony sekiteny nanao nandina nanao na fifaninana nafinaritra aloha nafinaritra ary tena aza lazainy hoe tena efa niakatra be ny voan'ny mpilalao eto amintsika efa tsy vita le milalao tsotra tsony izy fa tena efa betsaka le tena manao sérieux le jeu fa manao ve manao art martial eo amin'ny tena fiainana andava mbola tsy manao le tena le hoe mampampianatra mihitsy fa mba manarinaraka tuto kely eny nisy fotoana mbola tsy tena hoe nanao tampampianatra fa te hanao nefa mbola vitainaiky ianao zany fa mety mety amin'ny koloaretsika ianao mbola vitanaiky ara-pitsokana ara-pitsokana fa ny anahy tsokaindô dia ino nodikana manaraka zany zao io le Casablanca zany zao nitanjona aloha za zany nareo avy miteny hoe Casablanca dia tonga couscous royal tena tasarovy any fa tonga efa ndefasana sary ianao e zay le voandalana hoe fa hono a tia averiko foana ty fanontany ty ho anna ro mpilalao vitaka jeu vitaka hoe tena fanareo fa tsisy atao tsisy atao fa tsy maintsy miala voly ihany koa ohatrany hoe manao an'io foana ohatrany hoe fialam-boly rehetra izy tsy maintsy miala voly kely dia nenay io ny tena fialam-volinay zany fa tsy de tena hoe tsy hoe atao mandany andro be koa nefa le izy fa tsy maintsy mikitika kely koa nefa isan'andro mba hitazomana an'le performance rehefa mikitika zany firy minitra isan'andro eo zany minimum aloha eo amin'ny atsasakadiny atsasakadiny isan'andro ia minimum mikitika kely foana zao a miaro any atokantrano any i manono ny teny ity fa tsy midi magnifique fa raha ohatra nareo ka teo tafavoaka velona tafavoaka mpandresy amin'ity resaka jeu vidéo ty dia tena eny dadasineny fa tsy maintsy milalao zay isan'andro atsasakadiny farafakeliny fa ao anatin'io a raha tafavoaka zay dia mitondra $6000 par isam-bolana $9,000 isam-bolana zay raha tonga amin'io fa ataovy daholo zay mety reto fa tsy maintsy mandalo Casablanca aloha fa za ina za zao amorona jeu vidéo vaovao resaka fighter eto amin'ny tanàna ka resaka miadagasikara eto amin'ny tanàna eny fa ny anahy resaka azo ny telefôny ko efa misy gasikara ny anahy tsena fighter piady atsena to de raha matoa anankiroa nzay fa miarom-bolako zao mety ho tsara ihany zany tokony resana amin'ny zalahy amin'ny gasikara zany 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 tompony anina zany efa ianao ny tompony ady clé de apetra amin'ny préfet dia hono a rehefa mandeha ohatran'izao moa zany ohatrany zao hoe nandeha zao teo ny taranja baolina kitra imeme zao nareo amty fanontaniako ty taranja baolina kitra dia mitondra godasiny izy ohatra hoe andeha zany zao ohatra ny fitisy iando zao andeha dia mitondra ny rakety izy dia nareo koa ve zany a dia mitondra manety fa le logiciel le jeu iny efa any efa misy
efa samy mitondra manetiny manety zany PS4 dia compatible amin'ny PS4 rehetrarehetra ka misy zany le ankizy ohatry ny efa samy manana mahazatra anazy eo am'le ohatry ny raketa ihany hoe samy manana efa fampiasany fa eny tsisy contrôlena hoe mety efa misy efa efa trafiquena tsy possible tsy possible tsy tena hafa mihitsy manetinao manokana na ny pression an-tananao manindra ny bouton efa zay mahazatra anao dia raha vao miova kely iny tena tonga dia tena dangereux be ny impact an'iny am'le murel koa hoe mba mandray anjara murel koa milalao sady mampiady olona fotsiny mampiady olona mihitsy tsy mandray anjara tsy mandray anjara aloha amin'ity any Casablanca fa mitondra an'ireo mpilalao mampiofana an'ireo mpilalao ka izy ka tsy mahay akory ka dia ilay zany tonga zany zay mety amiko aloha fa ny amiloloatra mety mba anao sao dia tokony mba mila mpitantara amin'izy koa misy satria zay tafiditra anatin'le asa anatin'le jeux vidéo fo zany commentateur joueur commentateur za commentateur fa ifinainy commentateur enary misy afatra farany hoan'ny mpijery tsika am'izao ny afatra farany angamany dia manentana atsika rehetra ilalao jeux vidéo efa zay izy fa efa tonga amin'le sehatra hoe professionnalisation tsika dia zay angamany dia mirary soan'ny mpilalao atsika tonga ny Casablanca firma zany ny ankizy andeo any Casablanca anaky telo ny anoany telo no hoany zany dia PES dia street fighter dia misy le asphalte jeu de course zay izy lehilahy daholo lehilahy avokoa zareo vavitokana zany murel vavitokana nganareo tsy andeha vavitokana